Kinga Panafy nampitondrany lohateny hoe Isabela. Vehivavy tokoa Isabela, azo sokajiana tena belle. Isabela maminy foko, izy tsy mba mety ho soloiko. Manana ny maha izy azy, sady izany ka tena vehivavy. Tsara loatra ianao ry Isabela, eny fa izay mahitanao tsy mba te hamela. Trom-piainana sy feno hafaliana, ny mibanjina azy toa mahasondriana. Nefa koa tsy vitany hoe mahavariana, fa dia tena anisany mahaliana. Ho alaiko vady izy raha mety, ka tsy ataoko ela fa ho vetivety. Satria maro ireo izay hikasa any Isabela manja sy izay tena tsara. Tsy ahitana fiavonana zany izy, zany ka raha vehivavy. Raha mahita azy dia toa tsy mba ho antibavy. Mety ho sitrana mihitsy ireo izay milaza fa manavy, ary mety hadino hatramin'ny fisotroana tambavy. Izy tsy mba tia adiady, no sady anisany vehivavy fakavady. Ary tsy atao vazivazy, fa raha manaiky ahy tonga dia ataoko mariazy. Mitongava amin'ny tanjona iriana, izay tianao ihany io ry Isabela, fa tsy maninona. Sady ireo tsaratsara koa ne tsy mba ho lany. Koa velao mba hafa no kasain'ireo mikasa teo any. Satria Isabela tokoa ilay vehivavy tsara taiza, ka dia tiako hita foana izy na aiza na aiza. Isabela ilay maminy foko, ny fitiavako anao efa tena nitsoriko. Izany ka tena andriam-bavilanitra, ary tena avo mihitsy izany lanitra ka tsy ho takatra. Hiezako hatrany nefa ny mba manakatra, satria raha Isabela ty tsy mba sarisarin-javatra. Sambatra aloha izay voatendry ho azy, fa raha ny fiainan'i Isabela ty dia tena lay aminazy. Ary filamin-tsaina amin'ny lafiny iray, kanefa be mpitia koa izy, ka dia hoana koa ny amin'izay. Isabela mampitombo ny hafaliako, sy mba mety hanamaivana ny fahoriako. Eny fa raha mba tsy nofinofy izany faniriako, dia izany tokoa no hitranga ka tsy maintsy hidirako. Izany no hainga noho ny Isabela, fa izy loha raha tena izy tsy azo avelavela, satria mbola latsaka ambany ireo milaza fa milay. Nefa raha atao ny fandiniana, aleo Isabela ihany ny anay. Mpanoratra izaho Patrick, na hoe Kinga Isabela.